Miarahaba indray ô! Ny tsioka malefaka avy any atsimo na avy any atsimo atsinanana no mamaritra ny toetry ny andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Noho izany dia mbola mitohy ny orana amin'iny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny. Mazava ho azy, ho amin'ny rahampitso maraina dia ho avy ny orana any amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo fa haka endrika tandrifin-drahona izany ho amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Andrahona kosa ny andro any atsinanana sy Alaotra Mangoro ary ho maina ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina any Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe. Ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara, ny faritra Sofia ary ho anareo amin'iny faritanin'i Toliara iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy ho mafimafy hatrany ny fitsokan-drivotra any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara. Mitovy amin'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Betsiboka. Hisitraka orana hatrany ny faritra Sava sy ny faritanin'i Toamasina ary haka endrika tandrifin-drahona izany any Vatovavy Fitovinany, Ibalikabe, ny Ingabe Masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Tsy dia mihetsika firy ny maripana no vinavinaina ho amin'ny rahampitso tontolon'ny andro. Ho amin'ny maraina izao dia dimy degre celsius ny ambany indrindra any amin'ny Batolampy any, enina degre celsius kosa ny faritr'i Vakinakaratra. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana voatombatombana ety amin'ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny manodidina ny 22 hatramin'ny 25 degre celsius eo no eo. Ny morontsiraka atsinanana dia eo anelanelan'ny 27 hatramin'ny 29 degre ary somary mafampana ny morontsiraka andrefana satria dia mihoatra ny 30 degre celsius avokoa. Ho any amin'ny nosy manodidina sy firenena vitsivitsy ianao, tsara fantatra ary ireto manaraka ireto. Anoram-baratra ny faritr'i Bangkok, Ibaliaka be masoandro ao Johannesburg sy Maurice. Anorana tandrifin-drahona ao Paris, Seychelles, La Réunion, Nairobi. Hifandimby ny rahona sy masoandro ao Milan sy Comores. Dia hitanao tsy tapaka amin'ny YouTube sy ny pejy Facebook Météo Madagasikara isan'andro ny vaovaon'ny toetry ny andro. Ny tenako kosa manome fotoana anareo amin'ny rahampitso indray. Veloma!